Ry malalan'Andriamanitra, hanapaka ao am-ponareo anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô, fa tonga anay ity ny hahazoanay mandray ny mofon'aina ho anay anio, dia ity amin'ny andro 21 Jona 2021 ity, ity alatsinainy ity, mba omeo anay indray Tompo ô ny Teninao a. Mahatonga anay hanana hery sy faherezana hanolo-tena ho Anao manakariva, fakana amin'iza moa izay a, fa Ianao no manin-teny ny fiainana mandrakizay. Doka aminay manakariva ny fahafenoan'ny Fananao Masina. Misaotra Jeso. Amen. Ny bokin'i Josoa toko fahatelo andininy fahafito ka hatramin'ny faha-17 no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro alatsinainy 21 jona 2021 ity. Azafady a, bokin'i Jeremia azafady. Bokin'i Jeremia toko faha-13. Jeremia toko faha-13 a. Raisina ery amin'ny 15 ka hatramin'ny faha-17. Jeremia toko faha-13 raisina eo amin'ny andininy faha-15 ka hatramin'ny faha-17. Amin'ny anaran'i Jesoa, mandrenesa ka mihainoa, aza miavonavona, fa Jehovah no miteny. Manomeza voninahitra an'i Jehovah Andriamanitrareo, dia ny tsy mbola mahatonga ny maizina Izy, ary dia ny tsy mbola tafintohina amin'ny tendrombohitra maizimaizina ny tongotrareo aho, Ka raha miandry ny mazava ianareo, dia ataony tonga aloky ny fa, raha miandry ny mazava ianareo, dia ataony tonga ho aloky ny fahafatesana ka ampodiany ho haizim-pito. Fa raha tsy haino izany ianareo, dia hitomany hana-mangingina ny fanahiko, satria misy fiavonavonana eny masoko amarin-dranomaso jonoka be, satria voababon'ny voababo ny ondrin'i Jehovah. Ry Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao fahamarinana. Amen. Jeremia ry havana no nitondra izany hafatry ny Tompo izany tamin'ny fotoan'androny, izay tamin'ny zanak'Israely tao amin'ny firenen'i Joda, akatoky ny fahababoana. Nambarany fa mandrenesa ka mihainoa, aza miavonavona, Jehovah no miteny, Manomeza voninahitra an'i Jehovah Andriamanitrareo aho, dia ny tsy mbola mahatonga ny maizina Izy. Manomeza voninahitra an'i Jehovah Andriamanitrareo aho, dia ny tsy mbola mahatonga ny maizina Izy. Ry havana malala, ny mpaminany Jeremia dia mpaminany izay tena tia an'Andriamanitra tokoa. Ary i Jesoa aza dia lazain'ny mpandika soratra masina fa Jeremia vaovao na Jeremia amin'ny endriny vaovao. Satria nahoana? Mitovitovy mihitsy ny fiainan'i Jeremia sy Jesoa satria Jeremia dia tena tsy tafandrimandry mihitsy izy ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay azony. Ambarany mihitsy aza fa ny tenin'Andriamanitra dia tahaky ny afo mandoa ao aminy, ka tsy mamela azy hipetrapetra-poana tsy hanao ny sitrapon'Andriamanitra sy hanambara izany sitrapon'Andriamanitra izany. Eto dia tsoriny mazava tsara tamin'ireto firenena Jody ireto fa raha miavonavona ny firenen'i Joda ka tsy mamehy voninahitra an'i Jehovah dia ho voababo ny ondrin'i Jehovah. Voababo ny ondrin'i Jehovah. Efa tazan'i Jeremia eto sady ny zavatra manjo ny firenen'i Joda satria tsy nanome voninahitra an'i Jehovah ny firenen'i Joda. Tonga feno ranomaso mijononoka ny tavan'i Jeremia. Ary izay no nahatonga ny bokiny hoe Fitomaniana, Jeremia no nanoratra azy satria tena tanteraka tamin'ireto firenen'i Joda ireto ity teny faminaniana ny amin'ny firenen'i Joda ity hoe. Aza miavonavona, fa Jehovah miteny. Mahazo voninahitra an'i Jehovah teny tsy mbola mahatonga ny maizina izy. Satria lasa kobaboko ny firenen'i Joda vokatry ny tsy fankatoavana sy tsy fihainoana ny tenin'i Jehovah. Ianao izay mbola velon'aina mandrak'ankehitriny. Tena mbola tsy migadona izany ora sy fotoana. izay hahatongava amin'ny fahafatesana izay hahatratra ny olona rehetra izany, dia meteza ianao hanome voninahitra an'i Jehovah. Meteza ianao hihaino an'i Jehovah fa tsy hiavonavona. Meteza ianao hanetry tena eo anatrehany, satria Jesosy efa niteny hoe izay manetry tena no hasandrana. Meteza ianao hanetry tena ho manontana mahery satria tsy maintsy ho avy ny handinganana ny ratsy fanahy sy ny mpanao ratsy, kanefa rehefa vonona zasy ianao ho amin'ny fihainoana sy fankatoavana ny Tenin'Andriamanitra, dia tsy hahatratra antsika izany maizina izany. Dia ny mbola manana ny mazava ary zasy ianao, dia mandehana araka ny mazava. Ny Tenin'Andriamanitra rahateo no manome fahazavan-tsaina ho antsika, satria ny Tenin'Andriamanitra fanilo tongotra sy fanazavana ho an'ny lalana. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa azo ambara eto amin'ny firenentsika ity malalaka ny Tenin'Andriamanitra. Koa amin'ity andro anio ity, meteza ianao hihaino ny Tenin'i Jehovah. Meteza ianao hankatò ny Tenin'Andriamanitra. Meteza ianao hanahaka ny sitrapon'Andriamanitra, fa raha tsy manao izany ianao, dia ho tonga aminao aho sy tonga amiko aho ny maizina. Dia ny aloky ny fahafatesana ka hampodiana ao Aizipito aho ny fahazavako sy ny fahazavanao. Satria maninona? Tsy nihaino ny tenin'i Jehovah na mankatò azy. Koa eto am-pamaranana àry, tena mbola tsy migadona izany ora sy fotoana izany, amin'ny maha-kristianina ahy, amin'ny maha-kristianina anao. Aoka isika tsy hanarany fotsiny amin'ny maha-kristianina fa tena tsy marina amintsika ilay teny hoe ity firenena ity manaja ny molony fa ny fony kosa manalavitra ahy. Fa ny foko sy ny fonao anie aoka hitoeran'ny tenin'i Kristy be dia be ary lasa mpako am-pontsika ny teniny aho dia ho tia mamehy voninahitra an'Andriamanitra isika dia ho marina antsika ny tenin'ny anjely ta fa izay manao hoe voninahitra ho an'ny amin'ny Avo Indrindra ary fiadanana ho an'ny olona ankasitrahana. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany, izay manaitra anay sy mitarika anay ary mampahery anay ho amin'ny fiainana lavitry ny avonavona sy fiainana lavitry ny tsy fankatoavana Anao sy tsy fanomezan'ny voninahitra Anao, fa fiainana kosa mandeha araka ny sitraponao aho, tia mamehy voninahitra Anao aho, ary Ianao mihitsy no efa niteny hoe izay mamehy voninahitra Anao dia omehy voninahitra koa, dia omenao voninahitra koa amin'ity andro anio Tompo ô, ampianaro izay ho tia mamehy voninahitra Anao amin'ny zavatra ataonay kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra, mampianaro izay hanao ny zavatra rehetra ho Anao sy ho voninahitry ny anaranao aho, satria ny voninahitra anie ho Anao irery ihany fa ny fiadanana dia ho an'ny olonao tsirairay avy. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, Homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika rehetra anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izany tsodrano izany ary fitiavana. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamina fo aminareo aho. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.